Nam, Manul Chawanao, ni l'invité du jour. Choisissez parmi nos formations et rejoignez-nous. Apprendre CNAM change votre vie. Yes, we CNAM. Asi tu va fi a tafarina nu iar bana cicareta izai malarca nu fandar na la invite de jur oameni tia la itia asa ne putea vana iam tu cicareta ane tu cotan malarca izani ata mi farani arca ne fana patar na cicia misaru ro va incicia oam zoal zau ne va incicia volone am zani tia paramedi rabera izmo nu flu ani sindica ni paramedi etu Madagascar iar bana tu pucar mula sana oandusu alternativ tran. Chiar mi-arăba ni panarca ni fandarana, invite de jur. Magazinul este puc. Faiți că farua, tia unde matua, tia narson, zonii mei, naiți John Lovia. Pesan ni fac salmana mi-arăba nu puc, cu armana să noi anciu în rusu, atâna tefța. Cum alegas panarca zo fandarana zo, mi-arăba ni naman Ralbir. Masina, oamnitia al na itiar cu nabrak tu tu ni fasa la mana nu resati cate lumbra la am ne cap pendu de ce mai ce fatar ne bei inan zava misia mana wawona si mana wawona ni metu faita na reu ni tu tu ni fasa la mana etu Madagascar pasan fasa la mana reu marar viza tu tu ni fasa la mana zani sa tu ce cabe a forma ian rapid am sora Madagascar am ni fantanin mai îți spune fantanine marar să mă naună nit tu nu faci la mâna Madagascar. Faci la mâna mon resați că te ieni ce mă nina fa. Mai îți spune cum valte noi atam zode bula o natrie ni mașion fona ni tu nu faci la mâna Madagascar. Am lafn dreț să i atoi familuma nani ministera ni faci la mâna să ia nu faci la mâna bauca am lafn dreț dreț să tia irați că mai îți atam zoa. Ieni ni-a nandalu faraparantean coronavirusia, tungandai tin cerea de sanatin zanve, inandai nu-ți fasa la mana manaraka, anzun foca malagasfa, mi s-a vedat tucnu, cerea nastinia nu anat în zai. John Luf, nu te fceam zanve, nu e marar, ni tutul ni fasa la mana, tu malagasca? Alu, le diru că marar, rați marar, zireți că lui Izadolmul nu le miasă în mena nat în zani, ni tutul ni fasa la mana. Ni piasa zanve risacit, misi carazanul marmar miasa nat în mă numcă în personel dapui, ni șofer, personal admin, misi ni ni medicin, ni doctor, zan, misi ni infirmier, sens as fam, ar misi reu, profesor, zan. Zan eu reu la zan nu, ma pandie, ma piud nani, ani ar risa casa pasa la man, ito Madagascar, zan. Marar, marar risa tia, zo, li ula miasa natin mitu nu marar. Satria, betsaka, zavatra iainan'ireo olona ireo, tsy ara-dalana. Betsaka, ny tsindrisindry iainan'ireo olona ireo. Ny mampalahelo no maka ohatra tsika anatin'ny hôpitaly fotsiny zao. Misy resaka intéressement ohatrany. De tsy mitovy fizarana zany. Nefa tadidio, ny hôpitaly iray tsy olona iray mahavita manodina hôpitaly iray na kôr iray. Fa fitambaran'ireo kôr rehetrarehetra ireo. Misy zany zavatra
tsy fitoviana zany anatin'ny piasa mpiasa fotsiny araka le resako foany tsy motive ny piasa raha ohatra ka misy zavatra tsy mitovy anatiny tokony hitovy zany aloha fitantanana ny piasa ohatraohatra nahoana ny endrika zay le hoe tsy fitoviany lay fitantanana zay afaka manome ohatra ve jan love na jan ime ny ohatra maro de maro resako fotsiny resaka intéressement zany ny fizarana ny volan'ny piasa io fotsiny defa samy tsy mitovy zany nefa tsy afaka miditra anaty bureau ny professeur raha tsy manamanadio trano reo piasa madinika reo tsy afaka mamony zay toeram-piasana ny lehibe raha tsy miasa ny sofera tsy afaka miodina ny hôpitaly ray rahatsyraha tsy afaka anao radio tsika raha tsy miasa manipulateur tsy miodina koa ny hôpitaly raha tsy miasa koa ny médecin anatiny eo zavatra o zany tokony hitovy ny zavatra iainany dika tokony eo motivena zany aloha ny piasa ary tokony ampitoviana fomba fitantanana ny piasa eto madagasikara fa ny olana zay mieritreritra anazy fa tapipaiza ary mahainy zavatra rehetrarehetra de mieritreritra ho ambony foana tady edio a tsy misy mahafe zavatra rehetrarehetra zany fa samy olo amin'ny fahaizany ary tokony samy mipetraka amin'ny toerany ny mpitsabo mipetraka mampitsabo anazy ny olona ny anitra administration mipetraka amin'ny administration anazy mampahay administration anazy samy tokony hipetraka amin'ny toerana misy anazy ny mpampianatra tokony hipetraka mampampianatra anazy raha zay zavatra zay ny mipetraka milamina ny fahasalamam-bahoaka zay vao miditra atsika anatin'ny fitaovana iny foana resako foana hoe tsy ampy le fitaovana na le mpiasa mianto tena mividy fitaovana amin'ny hôpitaly sasany eto madagasikara dikazay fomba fijeriko zany miainga am'le olona mikirakira le fahasalamana mihitsy zany tokony ambarina sy sitranina e vao afaka manasitrana ny ivelany zay fomba fijeriko raha ohatra ka mieno anareo mirahalahy zany a sokajianareo marary le tontolo fahasalamana inona mamparary azy a satria tsy mandray ny mety hoe zony ve zany lay sy misitraka an'lay zony ve ny mpiasan'ny fahasalamana paramedy ralibera zany hoe le tombontsoanareo mpiasan'ny fahasalamana zany no isokajianareo fa marary ve ny mpiasan'ny ny tontolon'ny fahasalamana eto madagasikara aia diso tsika raha iteny hoe ny zo fotsiny ihany fantatritsika tsara fa ny zo sy ny lalàna zavatra tsy afamisaraka tsy misy zoa raha tsy eo ny lalàna ary a ny lalàna de matetika natao amaronana na iarovana zo dikan'izay a tsy zay mpiasa ihany manana zo fa ny mararika io manana zo ahoana nefa ny hafahanay mamita sy manome an'ilay zony marary a raha ohatra ka ny zonay ary tsy azonay ka iza ny ambony ny zoanareo mpitsabo ve sa ny zoan'ny marary zay tsabonareo a anaovanareo an'izay fiainanzay ray zotra reo zo reo na ny an'ny marary a na ny an'ny mpiasa ary andray ohatra anankiray ny zao tsika ohatra hoe nandeha ny coronavirus tao anatin'ny coronavirus na bevoka na mampinono na mitaiza kely na inonina le mpiasa de ny sotomina fotsiny hoe ndao fa ilainy ianao zon'ny fanjakana ny maka anay anatanteraka asa anankiray fa rehefa manao an'izay a de mazava be hoe aiza amin'izay ary ny zondreo mpiasa reo satria mazava be ny lalàna velona eto amintsika misy lalàna velona eo manome an'izay zo zay a ohatra io lalàna 69-015 io lalàna velona hatramin'izao io mbola tsy misy mihitsy hoe novaina na ny tapahany io lalàna io fa mbola manan-kery io de ho anay de tsotra fotsiny hoe sarotra ho antsika nahita fandrosoana sarotra ho antsika nahita fahasalamana nefany a lalàna kely sy bidika anankiray ary tsy ajaintsika tsy taterahntsika de zay no mahatonga anay a misy miteny fa de hoe reo efa faly te hitabataba reo faly te hiresaka zao sy ny zao sy ny zao fa matoa izahay miadiny zonay a de mba hahafahanay manome lay zon'ny marary a zon'reo a vahoaka mila fitsabon'reo tsy moramora gasikara ny ataoko hoe mandeha any anatin'ireny toerana tena ny any antapany antsimo any any tsy fandriam-pahalemana any mamoy ny vady aman-janaka ao mihitsy ianao nefany a tsy jerena akory a ny momba anao rehefa tonga any ianao fa de hoe misy asa io a ataovy ny asa de rehefa av eo a de ao e ao ianao fa rehefa maty ve ianao tsy hitazy tsy isoana kely ndray andro ministera de mitajy eo solonao ndray raha pitso zanasiafaka manome ohatra am'izay ataontsika hoe zo nambaranao zay ary ve ianao a zay tsy mifanaraka amin'io lalàna zay nyteneninao teo ihany paramety rahalibera ia ndoary jerentsika le andininy raha mijerytsika n'ilay lalàna 69-015 a makasika ny requisition de misy ny didim-panjakana ampiarana an'io ny décret 71-125 de nisy an'ilay arrêté navoaka ny ministera tamin'ny Vaimarsa iny hoe arrêté 74-70 rehefa nivoaka ny arrêté iny a de requisitionne daholo zay mpiasa ny fahasalamana azo na ampiasaina
ary tena zay tokoa ny zavatra nisy de rehefa jerentsika amin'izay ary amin'ny article 33 titre 6 amin'io a loi 69/15 io a zay le article takomana tsy ny resa amin'ny ministera mihitsy io tsy ny resa amin'ny fanjakana mihitsy io nefa mazava be fa rehefa misy requisition atao dia tsy maintsy mandoa lay indemnité de requisition a ny organe requérant zany hoe ny fanjakana rehefa nataony totalinandro to anatin'izay de 28/100 nanaovana requisition zay satria efa tapitra ny requisition tamin'ny 3 novembre teo a akoatran'ireo faritra zay eritreretina hoe mbola karazany kitro ifaharana na foye kely a ipetrahan'le coronavirus de zay zany tokony voalohan'ny fanjakana amin'ireo mpiasa ny ministera amin'ny fahasalaman'ireo ary ataoko hoe mampalahelo izy satria zao misy mizana tsindrinila aho raha natsikaritra tsika 2 volana lasy zay na 2 volana maherikely teo ireo miaramila nandray anjara tamin'ny ady tamin'ny coronavirus ne de efa nisy maripakasitrahana nomenan'ireo teny amin'ny hôpitaly soavinandrinye teny ministry ny fahasalamana tamin'izany fotoan'izany nanatrika an'izany mbola tsy ampiray volana zay ny teo anivon'ny polisy pirenena nanome anjany maripakasitrahana zany a ho an'ireo a polisy zay a niatrika ny coronavirus fa aizany aty amin'ny fahasalamana zay tenaatreto zany nareo mbola tsy nandray any zay le vola firy any moa nisainao anazy teo a5/100 8/100 andro tsy mbola nisitraka an'izay zany nareo a raha misitraka nareo de ohatrinona aloha mangarara zany resakitsika zay zay indrindry ataoko hoe raha mieritreritsika n'izany atao hoe fampandrosoana ny firenena zany a de mila ajaina ny lalàna velona rehetra amin'ny tany sy ny firenena zay tsika vao afaka mandroso de 8/100 nanaovana requisition a fantatra eo amin'ny ministera tsara fantatry ny any amin'ny fonction publika hoe rehefa manana indisy latsaka ny 8 ianao a dia 3000 isan'andro a no indemnité de requisition raisinao fa raha mihoatra ny 800 point d'indisinao de 36,000 par jour no raisinao de ny corne paramedy any ve tsy nanday an'izay sahatra amin'ny tsy mbola nisy nandray an'ny asa ny aidy sy ny tsy mbola nisy nandray an'io mpiasa ny fahasalamana rehetra na paramedy izy araka nyresahany zokobe john love teo hoe na paramedy izy na ataontsika hoe chauffeur izy na reny agent de surface reny na ny professeur na izana izy de samy mbola tsy nisy nandray an'io a indemnité io tsindriko tsara fa indemnité fa tsy prime zavatra roa samihafa natao hoe indemnité a sy prime ndray droit ndray faveur zanynatrana izy anefa efa nandray zay prime zay nareo na tianareo na tsy tianareo aloha fa ilay droit zany no andrasanareo zany ao anatin'izao rehetrarehetra ao midika ve zay fa mety ho lasa takalonaina ny marary eny amin'ny tontolony toera sy mpahasalamana zany sy ny hôpitaly maro samihafa reny a raha toa ka tsy ho voavaha zay olanareo zay tso anylofa araka le resahako foany misy ny ezaka ataon'ny fanjakana fa ny ezaka miezaka miankina amin'ny tompona ndraikitra zay apetraky ny tompona raiky fanjakana ambony fa ny zava misy ny ao amin'ny ministera ny fahasalamana ny olana satria araka le resahako foana tsy ny filohan'ny repoblika no mahafantatra ny za ny situation misy any ambany any amin'ny otrisy formation sanitaire sy ny zavatra tena iaina ny mpiasan'ny fahasalamana misy olona nytendrena ao matory olona nytendrena ireo napetraka eo tokony efantatra ny zavatra tokony ataona fa minjava misy de tsindry fandrahonana sy rahona fandrahonana ny mpiasa zany fiebiebona fieritreretina fa tapahaizana mahaiza zavatra rehetrarehetra zao tsy miaina olona nefa raha tiatsika ny androso tiatsika vana ny olana ny olana misy amin'ny resaka fahasalamana ny mpitarika amin'ny fahasalamana zany tokony olona miaina ary tokony manana capacité d'écoute ambony de ambony ary mametraka o ary mipetraka ho ray aman-dreny fa midika aloha atreto zany mbola tsy nisy fioanana teo aminareo sy tompana raiky reo anivy ministera ve makasika an'izay olanareo zay a no afahanareo manindy androany fa tsy meno izy ireo ny zava-misy a nandray mpitoerany ministra nandray ny syndicat sy narerera fa tatiorina nametraka audience mbola tsy mivaly ny tenako aloha ny raisa ministra 3 minutes any amin'ny audience nina manokana andany resaka tao 3 minutes any zay ny resaka 3-5 teo tsy nana fotoana ny anona izy zany hoe ireo zany raha tena mipetraka amin'ray aman-dreny de tokony ny haino ny olona zay apetraka zany eo koa manko manahirana misy olona ny
manahirana le fanendrena olona zany tsy haiko mandeha ve le enquête de moralité sy ny tariny misy ve zany fa misy olona nitana andraikitra tamina fanjakana hafa taloha tany manana toerana hafa izy zany de miditra indray manao mitazona responsabilité goavana amin'le amin'ny fanjakana am'izao zay tsy tsempoka tsisy asa nataoanao mihitsy tanatin'le raha fa tonga de mipetraka izy ary miebeby ho tompon'le fanjakana de manao zay saipatana reny zany manimba sy mamitaka ny image ny filoham-pirenena zany ka tokony ho jerena zany hoe io resaka olana ministera amin'ny fahasalamana io de olana anatiny io ary olana moravahana tsy voatery ahita solution eo eo ny mpitondra fa tokony miaino ary mijery zay ny tokony hoe fahitako anazy zay mahatonga ny mpiasan'ny fahasalamana amin'ny kitaba era madagasikara za miteny anao maro ny tsindro nahazo ny mpiasa madinika fa tsy samy teny satria matahotra affectation na zay mandeha anaty télé zao ny efa maro ny resaka taorina nandanako tetiny efa maro resaka aza manao an'io aza manao fa za tsy mipody satria manao akory iza tsony zany ny teny amin'ity tany ity raha ohatra ke samy miaritra raha reto tsika rehetrarehetra fiainy zany tokony miaino zay zany zay averiko foana de mandeha ho azy ny fahasalamam-bahoaka tsy manao sorona amin'ny vahoaka zany satria ny anaranay zany andeha anaso ho an'ny tanindrazana dikan'izany ny mpiasa amin'ny fahasalamana tsy miady amin'ny vahoaka ary tsy hiady amin'ny vahoaka ary jery mandrakariva ny tombontsoa amin'ny fahasalamam-bahoaka fa izay fotsiny de mijery hoe oka olona tena miaina anatin'izany fahasalamam-bahoaka zany no hitarika amin'ny fahasalamam-bahoaka raha sanatri misy fiovana ny arinany ary tokony hifampiresahana anatin'ny sehitry ny mpiasan'ny fahasalamana ny fametrahana olona anatin'ny misiteran'ny fahasalamana fa tsy ny olona arivista lasa manapotika zay politika zay apetraka fitondram-panjakana mihinana zay resaky john lof zay tsika paramita rahalibera miombikevitra amin'izay ve paramita rahalibera fa ilay tompona andraikitra eo anivin'ny ministera zany no tokony avofe ve sa olona mahafantatra ny marary ny mpiasan'ny fahasalamana alohan'ny dirako amin'iny a verenako kely le fanontaniana hoe atao chantage ve marary izy fanontaniana zay teo vao miresaka hoe chantage marary a de zay le hoe zony marary zay ka manoloanan'izay zony marary zay de tsotrabe sarotiny amin'ny zo daholy a ny tompon'zo rehetra de tsy tokony ho gaky tsika raha ohatra ka mpiasan'ny fahasalamana sarotiny ihany ko hoe misy zony aho a vo hitsakitsaka misy zony aho a tsy voajery de zay ny ampitako ao anatin'le hoe miombikevitra amin'ny zokobe john lof tokoa ve ianao mahakasika ny fitantanana an'io amin'ny ministera amin'ny fahasalamam-bahoaka io de nenay tsotrabe ny an'ny syndicat hoe raha tiana aombo ny fitantanana anankiray a de zay fifampiainoana sy ny fijerenany marariny hafy zay a no anisany antony mampahomby voalohany a sistema anankiray azadino fa eo anivon'io ministera amin'ny fahasalamam-bahoaka io a ny atsasa ny latsaka kely fotsiny a de ny paramedy mandrafitra an'io ny vokatra kirakirai ny ministera amin'ny fahasalamam-bahoaka rehetra io izay alefa tsika makany amin'ny atao hoe reo mpamatsy volamahazatra reo ny unicef ny oms sy ny sisa reo a ny sivifolo isanjaton' zany ange avy any amin'ny paramedy nefa mampalahelo fa ireo paramedy maro anisareo ndray no tsy enona mihitsy ireo paramedy maro anisareo ndray no tsy hita taratra ao anatin'ilay a sistema ohatra hoe io lehilahy io zao mianatra administration ny amin'ny anamina mpiasan'ny fahasalamana izy fa mianatra administration de inona ka ny andraikitra omena ny zalary eo lasa misy gaspiazina compétence ao ny paramedy be deaibe ny manana spécialité hafa ivelan'ny mamparamedy azy indrindrandrindra mahakasika ana fitantanana resaka système de santé zany be deaibe mianatra momban'izany nefany a everina fotsiny hoe reto any paramedy tsy ilaina atao anaty sistema fa alefasy reo anindro na rina alefasy reo anao pansoma etsy nefany a tena manana atongeza be a ahafahana mampiroborobo an'io ministera amin'ny fahasalamana io a reny olona ny anatra administration zany a tetsy a teroa eny hatrany ivelany misy fa odina tsy fantatra ny zavatra zany ny zavatra tena manahirana amin'ny resakatsika zay ifampiresantsika androany de tady ho alaim-panahy ny mpijery mieritreritra ve mitatoerana ve paramedy rahalibera sy john lov na i andriamatoa andrianarson zao eme reto a miresaka an'izany tompona andraikitra eo anivon'ny ministera sy ny maro hafy zany a
ratsorina amin'ny fantanina dia sao dia mba zay marina dia tavanareo reto misaotra gasikara satria mety ho zany tokoa makarary ny andohan'ny be sy maro any ambadimbadika any hoe efa te hitady toerana ve ny paramedra albera te hitady toerana ve ny tsy fantatro a fa ny anaty tsotra ary mazava hoe raha mbola filohan'ny ty syndikat ty ny tenako a dia aza mieritreritra ny tenako a ndray toerana eo anivo ministera nisy fotoana efa mipropozena toerana anankiray fa tsy any no olana ary za mahita hoe tsy za miditra ao anaty rafitra nge no inone fa le hoe mazava ve ny fomba fifampitondrana mahintsy ve ny fomba hitondranan'io fahasalamam-bahoaka hoe mba tena hitondra any amin'izay a hoe tena salama tokoa le vahoaka satria tsy voandroana ngeny namolavolam-paikady tsy voandroana ngeny nanolo olona fa ny zavatra nataon'ny teo aloha ihany de miasany tatia oriana de vokatra taloha ihany no vokatra amin'izao ka raha mieritreritra mihitsy ny olona hoe anytady toerana tsy ahita paramedra albera mbola aka toerana ao anatin'izany ministera ny fahasalamam-bahoaka zany mihitsy aloha raha izy ato ato jan lofy malahely toerana ve ianao sa inona ny antoko mampitonga mitabataba lafy ty ka mitsikera mamaivay mihitsy aza amle tokoaeoanizy ministera ny fahasalamam-bahoaka telokoa fo tany amin'ny fokotany mbola kely lefa niady ny zavatra tsirarina ny fitadiavana toerana tsy fitadiavana toerana mpiasampanjakana zany ny ainga infirme santemental navita fianarana administration générale tamin'ny anama ary mbola mianatra gestion publique amin'izao matoa za mianatra de ty ampandroso le fireneko de toeram-piasako le mpiarabelona amiko amin'ny mampiasa mpanjakana anahy de manaiky zay fandaminana raha hitan'lehibeko hoe misy toerana omenanahy de ho raisiko raha tsisy tsy maninona zany hoe mandraiseza ihany zany ianao aloha raha misy misy manome anahy de raisiko zay ny anton'ny anarako satria tsisy dikany le fianarana nataoko tany amin'ny école tany amin'ny anama raha tsy hoetoka nasoavako ny fiarahamony zay ny antony akarako ianarako kasole manasongadina n'lay toeranao sy le fahaizanao no ataonao zany fa tsy hoe entina lasa mitsikera le toeran'olo lefa mitantana eo matsy zay le olana am'izao fotoana zao matsy tsy mitsikera zany fa miteny zava-misy teny zavatra marina ambola veriko foana mandana midina anatin'ny csb un lavitra be any de jereo le situation ainan'olo any jereo ny vady aman-janany any ambany voatra be jereo jereo le mpiasan'ny fahasalamana le sofera mahazo an'ireo sofera reo firera misy lehibe tena tazony 24 heure 48 heure firera par semaine moa tokony asan'ny mpiasampanjakana jereo le personnel d'appui reo mifo amin'ny firmaraina reo manadio trano manadio ireo mitsy asa iteny eto mihitsiny fa safidiny izy anefa le anao mpiasampanjakana ny mpiasampanjakana tsy nisy ny terena anao mpiasampanjakana fa safidy tena fa le safidy kosa tsy hoentinao anarotana anaka dika ve zany fa misy fanararotana zany hoa mpiasampanjakana niovin'ny mpiasan'ny fahasalamana zany tiana ho ambara ve sa mijaly mipiasan'ny fahasalamana ary mijaly anatin'ny orooro zay le zava-misy zany le resaka toerana manaraka be da be za mitenanao mpiasan'ny santé nanao formation misy médecin nanao planificateur misy paramèdre nanao lasa administrateur civil lasa mana diplômé amin'ny école matanjaka misy mana doctorat avy any belgika voatonga eo zany firy ny paramèdre mana doctorat zao avy any belgika inona postage ndreny le olona zany mandeha départ csb izy mandeha mianatra verina izy csb foana le plan de carrière tsy misy zay zany le olanae lasa fehezin'olona miseho mahafantatra rehetrarehetra tsy manana ianao ny raha vao mieritreritra hoe ainao raha jiaby de dikan'izay anao tsy manana confiance dina dikany ina vokany tsy mandeha le zavatra tantana anao ka tokony manaiky zany aloha mitantana hoe tsy hainao raha jiaby de tsy hai mizavatra le raha ray manazona diplôme iny any mety hovoafenao cent pourcent fa ny ankoatran'izay tsy maintsy miara-miasa amin'ny ekipa ary tsy maintsy tsy misy asa mandeha rery zany ka raha zay ary le zavatra misy iaina ny tontolo ny fahasalamana andeha ataontsika hoe ina ary ny vaolana zay hoentinareo aloha makasika an'izay olana fototra zay nresantsika androanyzay a tokony hisokatra ve ny ministeran'ny fahasalamana paramedra albera ho famahana ny zao a olona ny mpiasan'ny fahasalamana zao ia mazavabe le izy gasikara manana olana tsika ao anatin'ny fitantana sy mifandrandrana ny ministera ny fahasalamam-bahoaka rehefa manana olana ve isika
dia miolon'olona fotsiny na tsy mifampiainy vaaolana za tsy mihina tsy mivany olana ary zay any mahatonga le hoe famaninina no mitondra tsikera ireo teknisianinareo zay manko tsy mpanao politika fa teknisianina ao anatiny ao miaina isan'andro a de mahita ny zavatra iainana de teo moa ianao ny teny hoe ady seza sy ny sisa raha ny tena marina nge tsy resaka dirany seza le izy mety ho andraikitra kokoa ary ngamba ho an'zay mila an'izany fa ho anay amin'ny mampitarika syndika a manokana de misy zavatra ny fanarahana tamin'ireo a mpiasa madinika rehetrarehetra zay mpiasa madinika ireo zany de efa mazava be ny anay hoe inona lay olana mahazo atsika mahatonga lay a résultat atolotsika ato anatin'lay fahasalamam-bahoaka ho milatsaka ka mahatonga ny olona anentsika atsika foana mba hahafahana manatsara an'izany ange no antony mahatonga anay hoe jereo ary rehefa jerena angambany a rehefa mijery angambotsika gasikara de samy mijery amin'ny maso roa daholo ny olona fa tsy hoe zah ijery de tapenako maso ilany de maso ilany fotsiny jereko fa miara jerena daholo ny zava-drehetra miara rindra ny zava-drehetra satria zao na inona na inona zany eritreretsika hoe andao atsaraina ny ohatra hoe andao atsaraintsika ny hôpitaly mi be felatanana de avelantsika eo ny asera de inona moa no entin'izay ho an'lay fikambanambe ho an'ny fahasalamana fa rehefa ho atsarainy ireo a de miara atsaraina izy rehetra mba mitovy ny fandraisana satria misy olona mety any amin'ny asera ny manavanana azy misy olona mety any be felatanana ny manavanana azy mety misy aretin'ny olona na teo any amin'ny asera ary izy a tsy avela fa tsy maintsy any be felatanana fa any la spesialista de ohatran'izay zany hoe misy olona na te azo isitraka nytony a hôpitaly lehibe atyandreny vohatra tony ary a tsy afamanoatra izy fa any am'la csbin zay paramedy fotsiny no mitsabo azy eo any ny takany a any ny tratrany a de mila tsaraina miaraka ireny zavatra rehetrarehetra ireny fa vo tsy haiko ray andro a zay ny avany amin'ny faritra nahita csb amoromorondalana tsy de lavitra manahoana fa vao mijery ny endri ny ivelany ianao de malahelo hoe zao ve ny atao hoe toeram-pitsabona zao ve natao hoe tobim-pahasalamana roviana re vao mba isy jery izy tony ny mpiasa ao anankiray monja miatrika ny zavatra rehetrarehetra misy ao ny fitaovana tsy zarizary matomba misy fitaovana tsaratsara hitanao a de fitaovana vidin'la mpiasa zay zay vao mba hoe ay mba misy tsaratsara ty fa ny nampiasaina atao hatramin'izay efa arafesenina efa rovotra efa tsisy jerena ntsony mampalahelo ina ary ny vaholana hoentinareo miralandro any ho amin'ny tontolon'izay fahasalamana ny mpiasan'ny fahasalamana zay satria nareo zao miresaka zany a ny olana fototra tsy maintsy jerentsika ihany koa ny ho avy anao ahoana ary itia tontolon'ny fahasalamana eto madagasikara tia atsy aoriana raha mpitso raha afaka pitso a nareo manambara fa teknisianina nda ho me vaholana ary zay a jan lofe ny solution hitako zany aloha zany miaina raha tiatsika andosy le fahasalamam-bahoaka de miainga tsika mifikarakarana ny mpiasa ao anatiny amin'ny alalan'ny motivation maro isan-karazany zay tsy voatanisa tsy voatery ho vola oa miainga tsika anatin'ny fanatsaranany ny fitaovana hoentin'ny mpiasa zany any anatin'ny hôpitaly any mikasika le resaka zavatra misy a ny mpiasa ny fahasalamana tsy ampitsony zao fefa ny bénévole no s'occupe anazy tokony ampitomboana zany ny poste budgetaire zany hoe magaga maninona ministre ministera manana 7000 mahery poste budgetaire fa maninona santé tsy manana atsika miteny zao nefa 2000 efa roa arivo bénévole misoccupe le formation sanitaire ary ny tena mampalahelo ary de zao isorana le projet mandray le mpiasa le bénévole ary fa rehefa misy rakitomandra indray le olona aloha bénévolat atao misy 5 ans miala teo fa olo hafa miditra io efa anatin'ny manaramaso any mako zay zao satria zavatra ohatra zany zany misy miainga amin'izay aloha zao ny fanatsarana anazy manaraka ho azy miresaka kaloha tazomokely eo amin'izay le an'izay ihany hoe firy eo zany ataotsika hoe poste budgetaire mety na de hoe tsy tena any amin'ny tena hoe idéaly sy tena hoe lafatra aza farafaratsany tokony ho firy isy antaona eo zany no ampidirina ho an'ny mpiasa ny fahasalamana raha ny fahitanao azy zany ka asiaka satria raha nieritreretina hoe ny olona mandeha retiretiny milina mahery isantaonae tsika zany raha ny fomba fijeriko a tokony mandray mpiasan'ny fahasalamana minimum telo arivo
Isatona izany? Isatona. Fa ny zava misy matory ny 500 reny satria mety efa lany le elefi. Vao manao raha le nefa budget programme le raha tokony mipetraka aloha zany le besoin rehetrarehetra exprimer fa na tokony efa mipetraka aloha ny elefi. Dia alefa tsy efa hoe lany le efa voate le elefi alefa sy le besoin. Tsy fahaiza mitantana zany. Any zany fiteny hoe tokony any amin'ny telo arivo minimum. Mba jereo satria ny filoan'ny repoblika nge mety tsy mahafantatra hoe fantatra fotsiny hoe miodina le hôpitaly any fa tsy fantany hoe izy moa manodina an'io. Mandromandro fotsika mahay satria takona an'le bénévole miasa foana satria miasa izy moa mabénévole anazy zay de miasa eo foana. Fa regny kosa tokony mba jerena zany satria izy manasoany manadio mampiodina ny hôpitaly io raha misy zavatra tokony mba ho tombontsoa kely azyny tokony homena anazy. Fa tsy hoe misy tombontsoa na recrutement sy raha anatiny io. Parasitevana olo hafa anatin'ny lera tsy mety ary anatin'ny manara-maso an'io zay zao satria misy projet maromaro zany zao de mijery zay hoe ahoana le zazanao bénévole tanatin'ny toerana io verina eto aminao zay mitantara amin'ny ran zay raha sanatria misy zavatra tsy milana. Parametra rahabe raha tontolo mparamety fotsiny resako indray mahakasika an'izay le poche budgétaire zay a amin'ny ankapobeany na mety tsy ataontsika hoe isa tena marina ary fa manakaikaika mety hoe firy isanjaton'izy ireo nga ataontsika hoe tena efa misehatra amin'ny asa zany asam-panjakana am'izao fotoana efa presantsika zao a mety tsy ampy ve ny atotanisa zay hoentinao ny isanjato io resahako io a tokony miampy any amin'ny firy indray a raha paramety manokana ny resantsika zany a mba hahatongavantsika any am'izay atao hoe vaholana ho an'ny tontolon'ny fahasalamana eto Madagasikara zay. Manamafy fotsiny any zavatra nyresahan'ny zokobe jaune teo hoe raha ny CSB ananantsika eto Madagasikara 47,000 eo eo de ny hôpitaly a ny CHU 20 ny CHRA 50 ny CHD 50 ireo zany ny hôpitaly de raha ny filana ao anatin'ireo ataoko hoe formation sanitaire na toeram-pitsaboana ireo tsy manavaka na ny CSB na ny hôpitala zany a de mila paramedy amanalina isika amanalina zay no iarahako manana le hevitra nyteneny teo hoe raha kely indrindra tsika de mila manao recrutement na paramedy a 3 arivo isan-taona satria eto Madagasikara tsy mahamenatra amin'ny teny an'izany satria zava-misy le izy a ny bénévole manampy ny système de santé indray ny betsaka noho ny paramedy fonctionnaire am'izao fotoana zao de tsy velona intsony zany ty sistema tsika ity raha tsy ireo bénévole reo nyjerena de alohany tena iresahako an'iny resaka hoe recrutement na bénévole iny a de aloha resahana any aveza moa izy ireo reo a de mbola vokatry ny nataon'ny fanjakana ihany no alalan'ny fanjakana tsy ampiheverana ny fananganana andreny institut privé reny ny recrutement andrety firy pareto a farany teo zao ny 2016 angamba no ny recrutena 2020 tsika zao 2016 a no nisy poste budgétaire kely zay fandresahana teo hoe ny départ retirety sy ny sisa ary a mbola avy roa eny a noho ilay a recrutement natao ary ny zavatra mbola ataoko hoe somary mahamenatra raha eo amin'ny vo ministera ny fahasalamana le recrutement mandeha koa mbola ny sasany ary mbola miprojet manao recrutement fa tsy mbola volam-panjakana akory eny zany fa mbola miprojet ny miantoko an'ireo de inona zany no mba hataon'ny fanjakana an'ity fahasalamana ity raha zany satria zao tsy mialona fa tena mitehako zay raha mahita hoe isan-taona nge ny école en gendarmerie mandray 1200 stagiaire hofanina ho mpitandro filaminana e misy tetibola afahana manao an'izany de ny fahasalamana ave zany aiza ho aiza zay efa fantatry ny rehetra fa ny bénévole ny tena mandeha eo raha ataoko hoe fihazo kely ny resaka iny de tsotra mila fifampidiniana avy any amin'ny fampiofanana ny paramedy satria tsy maharaka ny tolotra sy ny tanady tsy mifanandrify de mila miditrytsika ao anatin'ilay recrutement 3 arivo isan-taona tsy de mavesatra manahoana zany satria zao tany aloha tany de nisy teto amin'ny tany sy ny firenena navita nanao recrutement masifa amin'ny fanjakana rehefa hita ny fahilaina le izy tao amina sehatrasa anankiray fotoana tena ilanany zany am'izao fotoana zao a aty amin'ny sehatra ny fahasalamana de tokony ho jereny zay recrutement zay apahany vitsy de vitsy am'ireo mivoaka isan-taona tsy ampy tsy ampiny ampahafolony no mba mahita asa ary tsy ampiny mety ampahadiminy a non 5% no tafiditra amin'ny fanjakana raha misy am'ireo a mivoaka amin'ny institut rehetrarehetra reo zany rehetrarehetra zany a tokony ilany fifampidiniana ary a
dinika teknika dia izay fehevitra teknika izay no alefa any amin'ny ataoko hoe reo andrim-panjakana mpanao ny mpandany ny tetibolam-panjakana ny loi de finance dia jerena resaka recrutement fotsiny izay fa manaraka an'izay ny resahako teo hoe ny resaka fahamatsiana ara-pitaovana betsakatsika no menomenina fa ratsy ny fandraisana eny amin'ny hôpitaly ratsy ny kalitaon'ny fandraisana ny kalitaon'ny fandraisana nge tsy miankina amin'ilay olona fotsiny e fa miankina amin'ny fitaovana e miankina amin'ny infrastructure e dia aiza ireny zavatra ireny fa raha ho avoaka amintsika ny sary rehetra mampiseho an'izany hoe inona ny ainan'ireo paramedy ireo any amin'ny CSP vao manomboka ny trano dia ny fitaovana ampiasaina mandanga izay tsy angoraka fa ny mampalahelo dia sarotsaromana izy ireny a dia ilay mpiasa ny fahasalamana no injehana hoe tsy te hiasa tsy te hanao an'izao kamo sy ny sisa sy ny sisa nefany a reny rehetrarehetra ireny ange dia efa ao anatin'ny facteur de démotivation anay e ny ny charge de travail miatra aminay raha nyteny taminao a teo hoe amanalina nge ny paramedy ilainy e dia nidikan'izay reo paramedy tsy andeha ataoko hoe reo vaoreo kritenareo ange iza manao ny asan'ireo zany le vitsy anisa lay fito arivo ato anatin'ny sistema ange no tsy maintsy mihatsoroka ny asan'ireo rehetrarehetrareo e dia azagaky tsika tena za rehefa misy olo amin'nyteny ianareo tena ratsy fandraisana eny amin'ny hôpitaly de zay hoe mariny zany ny antony de tsotra raha misy marary anakidimy miditra eo lay mpitsabo anankiray de mandray ny anankiray izy de nyefatra amin'teny hoe zay tsy ny raharaha iny lozika be raha hoe tsy raha ratsy mifandraisana satria anankiray ny teny hoe zay mba tsara fandraisana ihany tao fa nyefatra hiteny hoe ratsy mihitsy fa zay tsy ny raharaha iana nefany a zay le tsy fampiana amin'ny fitaovana amin'ny olona asanatrany izy nefa misy an'le ezaka zay ataon'ny fanjakana ihany amin'izao fotoanzao paramita ralibera ohatra ka iresaka sika zao hoe ny fananganana an'ireny hôpitaly manara-penitra isan'ny tokony ireny so de tokony miandry an'izay kosa ary mba ahafahana manabe vony mety ho fitaovana no isan'ny mpiasan'ny fahasalamana ihany ko andrafitra an'ireny a sa le zavatra misy eto aloha tsy maintsy jerena fa tsy afaka mitsinjiny ho afitsika tsy azo atao ihany ko ve manatsara ny kalitao an'izay asanareo zay a satria ny marary zany tsy ti alala an'izany zavatra rehetrarehetra zany fa ny fantany de hoe ianareo aloha mpitsabo a de lasa ny fanometsiny eto zany le mpitsabo a sy le mpitantana na le fanjakana paramita ralibe mahafinaritra aloha ny finiavan'ny fanjakana anangana an'ireny fototravitrasa manara-penitra reny satria iny tokoa moa ny atao hoe fandrosoana tsy hoe andao antsarainy ireny ny mety olana ao anatin'izay fotsiny de zao raha misy zaza ho teraka rapitso afaka miandry izy ve amin'ny herinandro nefa izy ho teraka rapitso feno efapolo herinandro rapitso la voaka ho teraka rapitso i de zay foana mahatonga anay miteny hoe misy zavatra fandrandrana resaka priorité ao anatiny ao ho anay mpiazany fahasalamana ho anay teknisianna ilaina ny finday ohatra fa tsy maintsy tonga ve de hividy an'ilay haut de gamme sa le fiteniny mazatra hoe le foza afahako miantso a de afaka miantso aloha sa ve hiandry ny volako feno a na nyfanatsarana zahoko an'ilay a ka zay mihitsy mantsy le tiako atongavana jerenao amin'ny lafiny mampita anareo mantsy zay fa za zao mijery amin'le lafin'la sosialy mba hoaka mihitsiny so de hoe zay fitaovana misy eo zay mpiasa ananany eo aloha atretra satria zay no mety ho takatra la tetibolam-panjakana ihany ko de zay aloha no hoe zana ampidonina an'la tontolon'ny fahasalamana sa voatery tsy maintsy andry ny hoe feno anisa zany la isan'ny mpiasan'ny fahasalamana voatena afaka hiverina amin'nylohany tsika ao anatin'izay fandraisana amin'ny marazy zay ralibela zay tsy afaka mitazapotsiny an'le hoe ny zavatra ho avy fa zay a manao zay a faratratra ny herinay ao anatin'la izy fa idirako kely ao anatina detail teknika zay resaka zay manko ohatra eto madagasikara manodidina valo isanjatony tetibola amin'ny arian'ny loi de finance no omena ny fahasalamana de inona ny ampiasanana izy io ny olona nyity ministera ity ny zay raha tonga etoka amin'ny teny hoe olona anara-pitantanana e zay le gestion resahana eto satria zao iza maika de iza mety hoe andao tsika ary a anangana tobim-pahasalamana anankiray a raitra de raitra ao amin'ny distrikany ohatra hoe Antananarivo Atsimondrano ao amin'ny distrikana Atsimondrano ao a de misy CSB manodidina ny telopolo iza metimety kokoa ho anao anao zavatra ray ve tsika andaniana ariary zato ho ana kommune anankiray sa andao le ary zato ho tsinjaraintsika anatsarantsika an'ireo CSB telopolo ireo iza ny laharam-pamehana kokoa amin'izay fotoan'izay any ny olanay
Ni nai zany ho anay amin'ny teknisiana anay dia tsotra e. Ny gestion resource zany a. Misy la tsona hoe gestion rationnelle. Tena mipetraka araka ny tokony ho izy. Tsy misy maharatsy ho an'ny fananganana fotodrafitrasa mamirapiratra anankiray. Fa raha tena mijery ilay sosialim-bahoaka malaza be le hoe tsy eto Antananarivo ihany natao hoe Madagasikara. Dia izao ny antokony olona vitsy anankiray ve no jerentsika manokana sa ny sarababe mahoaka amin'ny ankapobeny. Zay mahatonga anay a tsanatri hoe fititehitsikera fa mijery kosa hoe ahoana ny teknisite an'ireny zavatra ireny, ahoana ny fipetraka ireny, satria za tsy miditra amin'ny resaka politika. Tena mitondra influence politika be le hoe nahavitan'izao tary nahavitan'izao tary. Fa raha tena mijery ny sosialim-bahoakatsika dia jerena arak'izay le izy hoe ianareo ny teknisianna ahoana ny fahitanareo an'ity tiany mba hany enveloppe budgetaire azotsika, ahoana ny fomba afahatsika mandrindran'io a ho an'ny vahoaka malagasy a 50 tapitrisa fa tsy hoe ho an'ny vahoaka malagasy a 50 tsonylofo ohatra nangataka fitenenana teo mifandray amin'izay any fa mamoaka fomba fijeriko zah zany. Ny hôpitaly manara-penitra hoa ilaina ireny satria promesse présidentielle ireny zany tanatin'ny fifidianana anjaran'ny mpitondra manatanteraka zay fampanantenana napetrany amin'ny vahoaka zany tsy ho sakana ny fahasalamam-bahoaka satria anisany manampy anazy zay. Fa ny olona zay ny olana zany eto ny olona apetraky ny filoham-pirenena, ny olona apetraky ny fanjakana, misy ny tsy manao ny asana satria raha ny olana anatin'ny hôpitaly any tsy ho hitany lehibe any ambony zany. Io zany misy any miaingatra any amin'ny médecin inspecteur, miaingatra any amin'ny DRS amin'ny fahasalamana resantsika any, miaingatra any tokony andraikitra rehetrarehetra anatin'ny ministera amin'ny fahasalamana zany, tokony anao tatitra mazava ny situation mazava inona manao amin'ny situation misy. Ohatra tsika mangala hôpitaly be Tamatavy izy inona inona zany mety misy olanao firy ny fitaovanao firy ny olombelonao firy ny tsy mandeha le zavatra ohatra zay tsy tonga any ambony le zavatra zay. Dikan'izany le olana napetraka mihitsy zany tokony mila jerena tsara. Mety misy olona tia mpalaza ny tenany fotsiny fa tsy manatanteraka ny politika zay apetraka ny fanjakana fohy be ary io ny olana zany. Zany hoe tokony jerena olona samy mandray andraikitra samy miteny miaino zay zany no ny ilaina ary mahafantatra miaina tanteraka anatin'le fahasalamam-bahoaka. Raha ho miresaka fahasalamam-bahoaka isadaoly nyolona ao anatiny. Raha infirmier de bloc zany inona moa zavatra ampiasainy zany sazo fama inona ny zavatra ampiasain'ny paramètre inona ny ampiasain'ny médecin inona ampiasa mila olo mahafantatra zay tokony apetraka ny norme hoe raha ohatra formation sanitaire tokony fitaovana inona daolo misy anatiny zany anjaran'ny teknisianna mametraka an'izay manome any ambony. Zay fomba fijeriko zany. Zay inary tsy matsidira kely mantsy le resaka paramètre satria mifandraika amin'le zavatra misy a ty tena tonga dia tena hoe mahintsy arakaraka ny mabetsaka ny toeram-panofanana ho paramety eto Madagasikara no mampidina ny lenta sy ny kalitao ary ny mety ho fahaiza-manao aninareo paramety eto Madagasikara. Asa manaiky an'izay veloha nareo satria inona ihany koa ny vahonana zany satria izany no anisan'ny hitaraina ny marary sy ny vahoaka zay mamonjy an'ireny tompom-pahasalamana ireny satria hitatsika lasa any amin'ny hôpitaly lasa fizaran-dra rasy izy ny faran'ny ihany ka any ka le tena olona efa tena maty alina aza tena tsy mahavita mandray an'ilay izy ka ny farany le nitatsika hoe misy tena sahirany hôpiterahana satria mbola tsy ampitrika eva leky izy a lasa fanaovana stazy fotsiny zany le hôpitaly raha tsorona le fantanina paramitra albera tsy lavina lay fanamariana hoe nahoana ny mitotongana ny lentan'ny fampiofanana de ny antony io de tsotra misy teny malaza be zay hoe omeo ankaisara zay ankaisara fa ndesahako teo hoe ataoko hoe nalalahana tsy ampiheverana lay fampiofanana ary rehefa nalalahana tsy ampiheverana ny fampiofanana io a de tsy mba ireo paramedy miaina sy tompon'la kory no nisy ataoko hoe consultation na fakakevitra makasika an'izay a fa de samy nampiofana daholy. Ny akamaroan'ny sekoly fampiofanana eto Madagasikara ho paramedy angeka tsy paramedy mipiandraikitra aho hoe azadino zay ary zay ny anisan'ny lesoko angezabea mampitotongana an'io zavatra io hoe olona tsy tena miaina ao anatin'la domaine no everina sy asaina amin'ny tantana azy. Ohatra manokana ohatra hoe na io resaka formation an'ny paramedy alefa any amin'ny faculté de médecine io ary tsy sanatria manambany dokotera zahay raha miteny fa samy manana ny
sakamalao fiavoza ny fiofananao dokotera sy paramedy samy manana ny anitra ho azy ireo, dia aleo ny paramedy ny tantana azy fa tsy hoe ny fiofanan'ny paramedy a dia mitady professeur anankiray a zay tsy manana na dia le diplôma mahaparamedy fotsiny ary tsy ananany a dia inona sainy amiandraikitra eo satria ny eritreretina hoe ty efa professeur. Nefany a raha apetrako tsara ho any anay hoe misy zavatra mandeha ara-teknika io. Fa tsy hoe rehefa be diplôma ianao dia afaka mitantana an'ity, dia afaka mitantana an'ity raha anankiray ity fa mazava be io. Inona ilay sehatra? Iza ny mafehan'io sehatra io a? Avy aloha ny azo ao a, izy tompony mahay ny fehezana an'io. Jean-Louve? Ny fomba fijery fiofanana paramedy le privé efa nyresahana io tany amin'ny 2007 misy an'le projet PDRAS. Fa le qualité de formation tokony hatsaraina. Za miteny anao fa ny formation paramedy any amin'ny université a tsisy. Tsisy satria nahoana 3 ans formation na paramedy. Fa ny any amin'ny université tsika miteny zao ny première ny mitambatra olo jiaby. Deuxième année zany vao miditra hoe paramedy. Et troisième année zany vao 2 ans formation. Normal le qualité tsy noro tsy ara-dalàna. Ary zay mbola mampitaba anay hoe averenao amin'ny firpa ny formation, averena ohatrany tamin'ny andronay 3 ans zay nanao. Fa tsy ho isy paramedy, hianatra 2 taona paramedy dia azo diplôme catégorie 5. Zay ny antsoko anao vaoko antsoavany ministre ny fonction publique sy ministre ny enseignement supérieur hijery miaraka ministre fahasalamana mikasika ny formation paramedy io ary anatsaratra ny recrutement ny formation paramedy any amin'ny université io. Fa amerina an'io aty amin'ny aty amin'ny EMS na firpa taloha zany. Fa tsy mandeha amin'ny loana le formation. Mamakataka loatra tsika amin'ny le formation fa tsy mitovy ny réalité any an-dafy sy eto Madagasikara. Le formation taloha hafa mihitsy. Zay zao nanao 3 ans. Un mois salle, un mois stage, un mois salle ohatran'izay. Pendant 3 ans. Tonga dia zavaitsika mba ho azo any an-tokantrano inona zany ny tombony raha miverina ny firpa, inona ny mety ho lesoka raha mbola mijanona amin'io a rafitra amintsika mifampiresaka izao mandalo eny amin'ny anjerimanontolo taona voalohany mbola miaraka io zany ny ny asa fitsaboana ny pratika ny tena baziny. Fa raha le pratika ny tsy ampy dia io izy hitantsika an'io. Dika zay zany tokony averina aty amin'ny école aty amin'ny azany inona ny formation paramètre efa mba fijeriko zay. Fa tsy possible mihitsiny io zany na iforme firo tsika ny raha mbola 2 ans zany tsy possible ary zay mahagaga anazy satria misy ordre ny infirme misy ordre ny sasfam zany moa tsy afa mahay infirme na 2007 nananganako ny ordre des infirmiers teto Madagasikara niala chef de service hatramintsika miteny zao tsisy élection tsisy président zany efa firy taona zany lasa désordre ny misy eto. Zay zany aloha tokony apetraka ministère fahasalamana nomanareo eleviana reo na dia zany ary voniala teo fa tsisy élection tady dio fa tany Afrika itsika ny pays fa efatra sa fa firy nanany ordre des infirmiers zay firipolo taona tsy nisy zany fa zay vao teraka taty afara nametraka an'izany ary ny tenako isaorako ny ministre zay lasa ambassadeur amintsika miteny zao nanabetsaka tamin'izany tsika miteny zao firy taona 2007 ny zorony io tsisy élection dia mikorotana hatrany amin'ny bazary hatrany amin'ny Mahamasina misy maka tension mak maka manao température manao rehetrarehetra lasa tsy mety tsy voary tsony zany sehetra ny fitsaboana. Paramedy Ralibera miompikevitra tokony iverina ny firpa manahoana satria ianao zao mpitantana syndicat ny paramedy mihitsy amin'izao fotoana izao. Mazava be hoe averenao statut ma grandes écoles ny ifirpa io dia zay efa manana ny fomba hieveranay a hitondrana ny formation a izay formation de qualité a mahatratra tsara ilay a zavatra nisy tany aloha. Iteny vena hoe aloha zay syndicat zany ny ampiofana ve fa tsy hoe zay syndicat akory fa ny paramedy oa ny paramedy zany hoe samy paramedy paramedy ihany no afaka mampiofana zany fa tsy mila professeur sy dokotera intsony zany nareo ampiofana andreo a paramedy reo. Tsy any kosa angambany satria zao raha ohatra hoe jereo ty fandarany ty gasikara ve ohatra dia tsy mila an'ireo kameramannareo ilainareo fa ny fitondrana ilay fandarana tsy maintsy gasikarana eo ny fitantanana amin'ny akapobeny tsy maintsy ianao ny eo satria ianao ny fantatry ny olona gasikara egal invité du jour fa zany tsy midika mihitsy hoe ianao rery ny ato dia sady kameraman ianao no manao ndrehetrarehetra ato fa tsy maintsy misy ihany ilanan'izy ireo fa tsy izy ireo ny tompona andraikitra voalohany zay ny zavatra apetraka ay a paramedy amin'ny mahakasika amin'ny fiofana ny paramedy ohatrotrina hoana ary le entika tonga dia mazava Jean-Louve zao tonga dia le ifiry pataloha mihitsy no miverina nefitry Ralibera ndray ohatrotrina hoana ndray le entika zany a mba hoe tena paramedy zany nataontsika hoe fototra ao anatin'le fampiofanana zany mazava be zay miala teny amin'ny faculté any formation any paramedy dia miverina amin'ny mahastatut ana grande école azy a ny ifirpa dia
Misy paramedy eo, tsy midika mihitsy zany hoe tsisy dokotera mampianatra ao, tsy midika mihitsy zany hoe tsisy professeur mampianatra ao. Afaka mampianatra foana ireo na eny faculté na aty amin'ny grandes écoles, ary zay ny zavatra nisy tao. Zay no mila verina dia miverina tsikelikely le qualité an'le formation satria tsy mametsiny an'ireo napetraka hitantany zay satria tsy fantany akory hoe inona moa ty zavatra ho tantany ity fa eritreretiny ohatra mitantana epasy ny epiky rehetrarehetra angamba fitantanana an'izy io dia hoe aha tantanana ohatr'izao ty dia maka teoria varia tsika dia zao ny zava-misy any La Réunion na Maurice na any Canada na any France dia andao ino no entitsika eto hoe ary zay io zavatra io andao sarahana ny infirmier sy ny sage-femme ohatra ny sage-femme andao atao hoe maetika dia formentsika anao maetika nefa rehefa avy eo olona mahazo affectation CSP paquet minimum d'activité na CSP tsisy mandraranao na maetika ianao na infirmier généraliste ianao na médecin fa rehefa tonga eo anao a io dokotera misy marary ty atsabo zay misy pteraka ty apteraao ty misy vokapany antsy ty a zairo ty tsy manavaka nefa le formation a tena sarahany zay zavatra zay a dia io fa mikatso tanteraka le asa rehefa avy eo mihinanareo miralàna zany le zavatra iainana sy le zava-misy eto Madagasikara mihitsy zany no tsy mifanaraka amin'ny orafim-pifanana zay misy eto Madagasikara io ka tokony ilaina ny fiheverana azy a sy ny anatsarana azy zay ny tontolon'ny fampiofanana fa ny manahirana ihany koa amin'izao fotoana izao dia tsy maintsy resahako a na tianareo na tsy tianareo miresaka tontolon'ny toeram-pitsaboantsika zay manam-bola velona zay tsy manam-bola maty zany zavatra iainan'ny vahoaka inona no mety ho azonareo avaly mahakasika an'izay amin'ny matika nisy ananareo todika atao amparamety ralibertsika zava-misy le izy eny fiarahamonina le hoe zay manam-bola afaka zay tsy manam-bola taraiky inona mety mahatonga an'izany ny andramiko tsy le voam-bolana hoe maty de ndray velona satria tsisy mpikarakara tsy manana fanafody tsy anina de maty tsy manam-bola anao zany de maty ny avanao olona vita fianianana zay ireo raha mbola azonay atao a ny mitandro an'io ain' io dia tandrovinay io fa raha ohatra ka lay fanafody zay tsy avany aminay ny tsy ahafahana manavitra an'ilay olona dia inona zavatra mitranga tonga am'la teninao maty la marary namana anankiray zao zany le fanafody fanafody ny fomba fitantanana zay rahami larary teo analakely a tonga amin'ny hôpitaly a tsy manana ividanana parasetamolna ray a anao ahoana zany ny ho avin'ny fiainako sy ny fa eo ampelatananareo mpitsabo ny ainay moa ohatra mazavabe raha zay sary aseho anao zay zao ny mpitsabo ve ny tompony andraikitra manoloana an'izany sa sao de mpiandraikitra hafa ny anjaranmpitsabo ange de tsotra e marary ianao inona ny aretinao de manome prescription dokotera reto le fanafody de ozindray zay paramedy hoe aizaby zany fanafody omeny dokotera anao zany ay reto eny ary zao ny fampiasananaizy reto ty hoanina ohatra zao misy soin tokony fanaraka am'reto a aleo fa ho atao zay zavatra zay nefany fantatritsika tsara fa zay le hoe miaina ao anaty sistema rehefa miaina ao anaty sistema tsy zay mpiasa ny mpanapa-kevitra e ka hoe ianao de omena maimam-poana fanafody ny direction sy ny fanjakana no miantoka an'izany fa tsy anjaranay ny anay le fahaizamanao no antoka y rehefa eo reo fitaovan'ireo ohatrany hoe misy vava zao fa ahoana ny andrenesan'ny olonahy ao amin'ny tele io raha tsisy an'ity micro ty za fe natao iantoka micro itenenako de fatra misy eto amintsika zany salamina hoana no mety hoe anatsarana an'izy io raha ny fahitanao anazy zany mba ifameno avokoa zany rehetrarehetra zany ka tsy entefa zany any am'le mpiasa ny fahasalamana ny zava-misy ny tsika mihitsy mahantra ny firinetsika mihitsy mahantra mbola anatin'ny fiadivana am'izay ny mpitondra zany ataoko anazy raha nzy ny anatin'ny hôpitaly a tsy zava-misy a ny mpiasa ny fahasalamana any indraindray mamoaka volapôsy mahita olona maratra na marary miay le mijery zany ahoana ny anavotan'olona tsy misy mpiasa ny fahasalamana manana heritreritra hoe andeha amon' olona fa le resaka fitantanana foana no resako any anatin'ny hôpitaly ny misy vola apetraka ijerena ho an'zay olona sahirana misy an'izany anatin'ny hôpitaly any fa moa ve tena miasa io vola io azony gasikara tena miasa ve le vola miasa ami'y tena fa misy an'izany anatin'ny hôpitaly any tena ampiasaina ami'y tokony izy ve le vola fa fa izy kosa aloha hoe raha zava-misy ianantsika am'izao tsy hoe hiantoka ny olona rehetrarehetra ny anatin'ny hôpitaly fa misy vola apetraka any
resaka suivi zany tokony petraka tsara zany. Mikasika resaka fahasalamam-bahoaka dia tokony misy fivoriam-be ny mpiatsehatra ara-pahasalamana mihitsy eto Madagasikara. Afahana mivoaka amin'io fa olana ara-pahasalamana misy eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Atsona ny syndicat ny ordre sy ny rehetrarehetra. Zao ny lasa varoboba ny asa tsy miparamedy rery. Miparamedy moa zao dia taloha foana le resaka CRFM sy ny raha reto mikasika ny raha formation paramédico. Zao izy lasa miverina, lasa manangona tsy veraky ny tanàna ny ataon'ny mpanambola anangana ecole paramédy. Io moa zany mbola zay ny ilana ny ordre sy ny raha reo isuivoriana mikasika an'io satria tsy ekena ho varoboba le kôro ary tsy anaiky an'io zay. Lasa korontana le formation zany. Inary mamety romarika moa ny teknisiana efa mamarina ny fandarantsika ho raha resahady zay a. Andao mekoa ampahampotoana farany nareo miralanga mana hitondrana fitin'izay resakitsika rehetrarehetra, tontolo ny fahasalamana izay a, ny marary ho an'ireo ampiasan'ny fahasalamana eto Madagasikara eo a. Raha misy afatra ihany koa ngambany a, tsara ho ampitaina zany a etỳam-pamarana ny fandarana. Iza moa ny teny voalohany teo? Paramedy Ralbera zany zao ny teny voalohany satria dia tsy anlova mamarana zany. Ataoko hoe amaraparanana ny anjara fitenenana angamba dia zavatra vitsivitsy no entina mitinana an'izay a resaka natao teto izay. Voalohany indrindra aloha tsika raha niainga tany amin'ilay hoe resaka fanajana ny lalàna sy ny zon'ny mpiasa mba hahafahana manaja ihany koa ny zon'ny marary a, dia efa misy an'io zavatra fitakina napetraka io ka mandra-patonga ny 11 desambra dia amin'ny 11 desambra zany misy ilay filakevi-pirenena ho ataon'ny mpitarika sindikaly a atao anatin'ny paramedy a manerana Madagasikara eto Antananarivo andraisanay ny fepetra hoe inona ny fepetra ho raisina vokatr'izay hoe fanitsakitsahana ny zo sindikaly izay. Faharoa mijery vaaolana mahatrytsika ampandeha sy ampiroborobo an'izay resaka hoe rafitry ny fahasalamam-bahoaka eto Madagasikara izay a, izay a mifototra ao anatina fisikorotanana fitantanana zay ny fototr'olana. Dia efa misy ataoko hoe karazam-bahaolana maro isan-karazany a azonay apetraka any tompona ndraiky fisasokajiny raha ohatra ireo ka vonona iaino anay a, fa ny zavatra misy loha treto zany a dia zahay manolo tanana fa minitsy miaino ny tompona ndraikitra dia ozy zay hoe ento arak'izay itondranareo azy ary aloha izy a dia ho hitantsika hoe makaiza ny vokatra. Dia singaniko manokana hoe io resaka formation a misy fijerena manokana tokony atao mahakasika an'izy io a, io resaka recrutement andreo bénévole zay tena ataoko hoe mijaly fadiranaovana amin'izao fotoana izao nefa ny tena mitondra zavatra goavana dia goavana an'ilay a rafitra. Dia tsy adino mihitsy fa mialohan'izay rehetrarehetra izay a ireo mpianatry ny firpa efa nivoaka firitaona nandanian'ny fanjakana vola nefa tsy hita hoe makaiza izy reto. Dia feno an'ilay resaka hoe tsy fandrisihana moa na resaka demotivation a ny tontolo ny fahasalamana amin'izao fotoana izao a. Dia izany rehetrarehetra izany a miteraka an'ilay hoe tsy afa-po ny marary amin'ny fandraisana, tsy afa-po ny vahoaka sy ny sisa. Dia mba hahafahana manatsara an'izany rehetrarehetra izany a dia tokony ho jerena izay resaka hoe aiza ho aiza ny motivation ho an'ny mpiasa ny fahasalamana rehetra fa miaina ao anatina tebiteby izay. Mankasitraka tompoko Jean-Lefa. Ny anahy angamba dia mitodika ny filoham-pirenena ny tenako izany. Miantso ny filoham-pirenena mba hijery akaiky ny tompona andraikitra izay mitantana ny fahasalamam-bahoaka. Maro ny ezaka izay ataonao mikasika amin'ny fahasalamana eto amin'ny tany sy ny fanjakana fa ny olona apetraka matetika no mahatonga ny olana anatin'ny ministera amin'ny fahasalamana. Mangataka aminao zay indray matoa filoha mba hijery olona miaino fa tsy olona mampitahotra mpiasa fa demotive tanteraka ny mpiasa amin'ny fahasalamana. Mikasika ny formation paramedy miantso tsy tompona andraikitra rehetrarehetra mba hijery vahaolana sy hamerenana ny formation ao amin'ny ifirpa eto Antananarivo. Fa tsika vahoaka malagasy miantso antsika hiara-hiasa amin'ny mpiasa amin'ny fahasalamana fa mpiasa amin'ny fahasalamana dia mijery akaiky ny tombontsoa amin'ny fahasalamam-bahoaka ary hifanampy amin'ireo. Mikasika ny sécurité ny mpiasa amin'ny fahasalamana isaorana ny secrétaire d'état la gendarmerie dia nanisana anao ezaka tamin'ny fisamborana n'le maire maty le tany Menabe iny ary mbola miantsony tompona andraikitry ny filaminam-bahoaka mba hiaro ireo paramedy namana. Ho an'ireo zatra mpampiroro ajanona fa satria tsy ahitana soa, tsy ahitana résultat zany zavatra zany, aoka samy iova mifihetsika zany amin'ny fitondrasana mpiasa.
Zeyanga bunia skrisanga, sota pepeze ke tsika jiaby nagnaraka le fandarana. Dia makisitraka izy miralahy ihany koa isika rehetra tany an-tokantrano. Nagnaraka ny fandaratsika tsivina amintsika ny an-tokantrano, ny tato amin'ny akaviako tato dia Andriamatoa, Andrianarson, Jean Aimé, Potosiera, fantatsika amin'ny anarana hoe John Love moa zany a, ampiasan'ny fahasalamana ny tenany a, makasitraka anao nanakina sainy ny fandarana John Love. Tadana kafi kosa, akavana kosa, de watu paramedi, ralbera, fulon sindikani paramedi, etu Madagasikara, makasirika no yantiu, nanaki nasa ni fandara. Isoran chikere cha tani kachana, nanaka ni fandara, nasa farani, mamecha kani, veluma manaptafa, wamni, malara kindayari, tupu lasi, tupu vafiruma tupu. Choisissez parmi nos formations et rejoignez-nous. Apprendre CNAM change votre vie. Yes, we CNAM.